a! Ary ho hitantsika eo fa ambanian zareo foana mantsy le mpiasa hoe vitsy izahay, vitsy izahay. Hitanareo angamba ny isan'ny vol mandeha amin'izao fotoana izao a! Afa avelanay nareo ny hanontany a, dia fantarinareo hoe ahoana izany le tena mpiasa miray hina amin'izao zavatra izao. Ny olana ange ampitahorinao le mpiasa e! Fa manan-jo ange ireo mpiasa ireo e! Afaka maneho malalaka ny heviny ary ny constitution hoa azo hitsahana. Fa ny constitution ange no mametra an'io e! Le mpanamory hoe zao dia izao apodio aty Antananarivo ny fiaramanidina fa andeha hanao zotra présidentielle ho any Nosy Be. Ah ato ary ny olona mifanaretsaka. Baiko nomenay hidio ny fiara dia ho enti-mody aty Antananarivo. Nidina ny fiara tsisy na mpandeha iray ara tao anatiny. Tonga teto Antananarivo aho dia ny fianakavian'ny filohan'ny Repoblika no handeha hanao week-end pascal miaraka amin'ny mpanolotsaina manokan'ny filohan'ny Repoblika sy ny zanany handeha hanao week-end pascal any Nosy Be. Fantaro koa fa rehefa noentina tany Indonésie ange ny fiaramanidin'ny Air Madagascar voatery nampiantrano ny mpandeha tsika e! Fa ty zao chiffre fantatray dia hoe 500 millions de francs netohana fotsiny ireo mpandeha ireo. Zavatra ohatran'izany ange mahatonga anay mitroatra ankehitriny e!